Manabantsika indray tratry ty fotoana ity. Andro fahatelo indray tsika amin'ilay lohateny lehibe izay hoe ireo fahagagana fito ao amin'ny filazantsara nosoratany Jaona. Koa manao sanao indray ara ihaino izany hatramin'ny farany. Alohan'izany nefa dia hahaino hira isika ary handray vavaka ihany koa rehefa avy eo.
vavakary isika ray malalaza an-danitro nidera sy ny laza no atolotra ho anao indray amin'izao fotoana izao misaotra noho ndreo fitantananao anay satria raha tsy ny fitantanao dia tsy tonga eto izay haino izany teninao izany ka hainao aneno fananao masina ny asa mangina anatin'ny tsirairay avy ka handray izany teny izany ao am-pony izy ireo aminaran'i Jesosy amen. Raha fitiantsika ny omaly dia niresaka ilay tandapa mpiasa-panjakana ambony tao amin'ny lapan'i Herode atefasa izahay lehilahy izany nino izy alohan'ny ahitany fahagagana izay no tonga Jesosy ny teny hoe sambatra koa izay tsy mahita nefa mino. Androandray sika dia anaraka lohateny anankiray vaovao izay mitondra lohateny hoe ny sabata famantarana. Fahagagana anankiray indray izay nataon'i Jesosy ihany no entina amintsika momba ilay fanasitranana ilay marary ny paralesisa tao amin'ny farian'i Betesda. Koa manasantsika ara anaraka izany hatramin'ny farany. Manamafy ny fiarabana antsika rehetra izay manaraka tsy tapaka izao fandarana izao ary manonona ny fiadanan'ny tompo ho antsika menakavy izay miara-mipetraka mianatra ny tenin'Andriamanitra. Mbola ao anatin'ilay loha-hevitra lehibe isika izay diniantsika amin'ny herinandro ity manao hoe ireo fahagagana 7 ao amin'ny filazantsara nosoratan'i Jaona. Omaly dia nianatra isika ny tantaran'ilay tandapa tao amin'ny lapan'i Herode Antifasy. Ilay tandapa niona tamin'i Jesosy satria narary mafy ny zanany ary notenenin'i Jesosy manao hoe andana mody sitrana ny zanakao. Ka raha dia mbola tsy nahita famantarana azy izy na dia tsy mbola nahita fahagagana azy izy dia efa nino sahady fa tsy maintsy marina ny teny ambaran'i Jesosy. Androandray dia fahagagana 7 no iarahantsika mianatra. Ny lohateny nampitondraina izany lesona izany dia natao hoe ny fanasitranana ilay marary ny paralesisa teo amin'ny farian'i Betesda, sabata famantarana. Fanasitranana ilay marary ny paralesisa teo amin'ny farian'i Betesda, ny sabata famantarana. Ndao iaraka hamaky avetrany isika ny fanambarana omeny baiboly ao amin'ny filazantsara nosoratan'i Jaona 5 manomboka amin'ny 2 ka hatramin'ny 9. Jaona 5 ny 2 ka hatramin'ny 9. Rehefa afaka izany dia nisy andro firavoravon'ny Jiosy. Jesosy niakatra tany Jerosalema ary nisy farihy teo akaikin'ny Jerosalema, eo akaikin'ny vavahadin'ondry izay atao amin'ny teny hebreo hoe Betesda. Nisy fialofana 5. Teo no nandriny marary maro, ny jamba, ny mandringa, ny matila, ary nisy lehilahy anankiray teo izay efa narary nandritry ny 80 taona. Ary nahita azy Jesosy ka nalala fa efa toy izany ela izy dia hoy izy taminy, teo sitrana va ianao. Ndao ajantsika eo ny vakiteny dia ho toizantsika izany avy eo. Ny teny hebreo hoe Betesda dia azo zaraina 2 izy io. Le hoe bet dia manambara loharano, trano, zay natao hoe bet. Fa le hoe esda dia manambara loharano miboiboika mitondra famindram-po. Ary tamin'izany fotoana izany dia aterin'ny olona eo ny olon-tiany izay tratry ny aretina, ary eo no miandry ny rano hetsika mba hitondra fanasitranana ho an'izay miditra ao amin'izany rano izany. Tamin'ny taona 1990 nisy mpikaroka arkeolojika izay nahita farihy ohatran'ny mitovitovy amin'ny voambara ao amin'ny filazantsara nosoratan'i Jaona io. Ary voalaza fa somary avaratra kely ny tempoly ao Jerosalema no nahitan'izy ireo izany toerana izany. Lazaina fa misy zorony 4 mitovy ity farihy ity, atao amin'ny teny frantsay trapezoïde, ary ahitana vavahady 5 tohatra
midina sy miakatra ao anatin'izany rano izany. Ary ireo mpikaroka arkeolojika ireo ihany no nahita fa toa miorina eo ambony renirano na loharano miboiboka lalandava avany ambany tany ihany io fary io. Ary zay no mety ahatonga n'ilay fihetsehany rano miboiboka matetika ao amin'izany fary izany. Alay fisaratsaina ngeny zavatra misy ity lehilahy ity zany dia nipetraka teo nandritry ny 7 taona. Ary io toerana io dia toerana ahitana olona marary, olona efa ho faty. Eo zany no nandalo Jesosy amin'ity fotoana indray mandeha ity. Ohatrany hoe hôpitaly mihitsy zany izay misy ny jamba, ny marary, ny paralesisa, ny mandrenga, ny voanio mamiadana sy ireo karazana aretina be dia be. Ary dia niditra tao amin'ny toerana io Jesosy tamin'ity indray mandeha ity. Fa rehefa niditra tao izy dia nitopy teny amin'ny lehilahy anankiray ny mason'i Jesosy. Ary ny fanontaniana voalohany napetraka Jesosy tamin'ity lehilahy ity, izay voarakitra ao amin'ny Jaona 5 ary 9 dia ny hoe teo sitrana va ianao. Everange io lehilahy io araka ny mandresahako taminareo teo dia 7 taona be zao no nipetrahany io lehilahy io teo akaiky ny fary io. Ny tany Palestina tamin'izany fotoana zany dia voalaza fa ny tahapahaveloman'ny olona dia eo amin'ny 7 taona teo ao. Inona dikan'izany? Dikan'izany dia zao ny fiainan'io lehilahy io zany dia lany teo akaiky ny farian'ny Betesda io avokoa. Teo zany nandaniny ny androm-piainany ray manontolo. Ny fantaniana tonga aty anatin'ny saiko dia ny hoe tena nahantra ve ny ray aman-dreniny, sahirana ve ny ray aman-dreniny ka tsy afaka ny karakara n'ity marary ny paralesisa ity, dia tsy mba nokarakarainy izy na tsy mba napetraka tany an-trano izy. Tsy aloha ve napetraka tany an-trano izy ohatra, sa napetraka teo dia mba nasiana olona manosika azy hiditra ao anatin'ny fary rehefa metsika ny rano, sa noeritreretin'ny ray aman-dreniny ve fa tsara ho azy ny mijanona eo a Betesda toy izay mipetraka any an-trano izy ireo. Zavatra mipetraka ao anatin'ny saintsika avokoa zany rehefa mamaky an'ity tantara ity isika. Fa ny tena manaitra ihany koa dia ny valitenin'ilay lehilahy. Rehefa tena ianarana tsara ny valitenin'ilay lehilahy dia ohatrany tsy mifanojo loatra amin'ny fanontaniana izay napetraka Jesosy, ary ohatrany tsy dia mifankahazo loatra le resaka. Zao ilay fanambarana andao verenantsika vakina ny Jaona 5 ny 9 tapany 2 sy ny 7 ary ny 7. Teo sitrana va ianao? Zay ny fanontaniana napetraka Jesosy tamin'ilay lehilahy marary ny paralesisa. Valiteniny dia zao, ary lay marary namaly azy nanao hoe tompoko raha etsehana ny rano, tsy misy olona mandrotsaka ao anaty fary, nefa raha mandeha miezaka mandeha dia misy olon-kafa misosoka misongona eo alohako. Dia hoy Jesosy taminy, mitsangana eto ny fandrinao ka mandehana. Ary niaraka tamin'izay sitrana raha lehilahy ka nitondra ny fandriny. Rehefa adadinareo tsara ny texte, adadinareo tsara ny zavatra resahany eo, dia ohatrany misy zavatra tsy mifankahazo eo. Voalohany aloha dia nametraka fanontaniany Jesosy, teo sitrana va ianao? Ny fanontaniany Jesosy dia misikotra ny fanirian'ilay lehilahy marary, satria tadidio tsara mantsy fa ny famonjena ny olona anankiray dia miankina amin'ilay olona. Tsy miankina amin'Andriamanitra ny famonjena fa miankina amin'ilay olona. Ary io faniriany io no nosokiriny Jesosy tao amin'ilay lehilahy. Tsapany ve fa tena maniry ho sitrana izy, sa sanatrian'izany mitsangatsangana eo amoron'ny farian'ny Betesda fotsiny. Lay narary moa dia nanao hoe tompoko raha etsehana ny rano, tsy mba misy olona mandroboka ao anatin'ny rano, ao anatin'ny fary. Ary raha mandeha miezaka mandeha dia ohatrany misy olona misongona foana. Rehefa tena adadinareo io andininy milaza ny valitenin'ilay marary io dia ohatrany te hanasongadina izy manao hoe tompo tsy vita ny herin'ny tenako ange. Ary zay ny fototry ny lesona inarantsika amin'ity hariva ity. Tsy vita ny herin'ny tenantsika,
tsy vitany herin'ny tenantsika ny famonjena, tsy vitany herin'ny tenantsika ny miala amin'ny fahotana, tsy vitany herin'ny tenantsika ny manao ny tsara. Impirimpiry moa tsika miala ao atokantrano, mivavaka maraina dia manao voady amin'Andriamanitra, manao hoe hiezaka androany anao ny tsara. Kanefa raha mba mitondra tômôbila isika, na mandeha moto, na mandeha eny amin'ny arabe, tsy adsotsika fa ny fanelingelena nataony hafa lava ohatra n'inona ny lelantsika, tsy vita ny herin'ny tenantsika. Ny ezaka anankiray miala ao anatin'ny fahotana dia ohatra ny olona anankiray mipetraka eo amin'ny onaonan'ny fotaka, arakaraky ny kofoana mafy, arakaraky ny ezaka ataony tena, dia vao mainka miletika. Impirimpiry moa tsika manao voady hoe hiezaka mba hanao ny tsara, hiezaka mba hanao an'izao, kanefa tsy zany ny zavatra hitantsika eo amin'ny fiainantsika andavanandro, tsy zany ny zavatra hitantsika amin'ny fampiarana, tsy vita ny herin'ny tenako izany. Zany ny tenin'ilay lehilahy. Ary tiako ihany koa ny mizaran'izany amintsika rehetra amin'ity hariva ity. Zao ny fanambarana nomeny apôstôly Paoly eo amin'ny Romana 7:9-10. Tsy ny tsara izay sitrako izy no ataoko, fa ny ratsy izay tsy sitrako no ataoko. Impirimpiry isika no miezaka araky ny herin'ny tenantsika fotsiny, tsy misy an'Andriamanitra, tsy misy ny fanampiany fanahy masina, ary dia miletika mandrakariva. Zao no teny nambaran'i Jesosy tamin'ity lehilahy marary ny paralesisa ity: mitsangana, eto ny fandrinao ka mandehana. Mitsangana, eto ny fandrinao ka mandehana. Misy matoan-teny telo mifono baiko izay nambaran'i Jesosy teto. Le teny voalohany dia hoe mitsangana, faharoa eto ny fandrinao, fahatelo mandehana. Rehefa naheno an'izay teny izay le marary ny paralesisa, niditra tao anatin'ny sofiny izay tenin' Jesosy, izay teny misy hery, teny mitondra fanovana izay. Ary dia tonga tao amin'ny atodohany, ny atodohany ray nandefa n'izany tany amin'ny vatany, ny taolan-damosiny izay nandritra ny fotoana lavabe tsy afa-nietsika, ny ozatra tany amin'ny tongony izay tsy afa-nietsika nandritra ny 80 taona, ary nanome baiko azy ny sainy araky ny baikon'i Jesosy: mitsangana, eto ny fandrinao. Ohatra nanomboka nena azo hery tsy kelikely ny ligament sy ny ozatra tao anatin'ny vatan'ilay lehilahy, ary dia nanomboka nitsangana moramora izy niaraka tamin'ny baikon'i Jesosy. Ary ohatra ny hitako mihitsy izy, ohatra ny mianatra mandeha tsy kelikely zany, tsy tapitapy tao dia nahatsangana izy, ary afaka nandroaka ny fandriny, ary dia indro afaka namindra, afaka nandeha, ary dia lasa somatsara ilay lehilahy marary ny paralesisa. Zavatra nampalaelo anefa dia izao: rehefa nivoaka ny farihan'ny Betesda izy, dia ohatra somary le tsy nanana ny lalana, ary dia ohatra ny hoe nandeha tany amin'ny tempoly mihitsy izy, ary rehefa tonga tany amin'ny tempoly izy dia ohatra ny tsy nahalala an' Jesosy, ohatra ny tsy nahafantatra an' Jesosy, ohatra ny nanafina hoe tsy fantatro le olona namonjy ahy, ary dia nametrahany Jiosy fanontaniana izy: sabata ange ny andro e, fa nahoana ianao no milanja ny fandrinao, nahoana ianao no milanja ny kodorinao? Ry hava-malala, misy lesona sarobidy ao anatin'ity tantara ity. Impirimpiry isika no mahazo fahasoavana avy amin'Andriamanitra, impirimpiry isika no mahazo fahagagana avy amin'Andriamanitra, kanefa ohatra ny moditsika tsy fantatra hoe iza nanasitrana antsika. Impirimpiry isika omen'Andriamanitra tombonandro, kanefa ohatra ny mini tsy mahalala na mini tsy mahafantatra an'izany isika. Tao anatin'ity valana retina izay iainantsika kehitriny ity, dia nisy lehilahy anankiray izay fantatro fa nomen'Andriamanitra tombonandro manokana izy, ary tsy izy ihany fa be dia be nomen'Andriamanitra fahasoavana, tombonandro manokana. Reny karazan'olona reny dia faly mideran'Andriamanitra, faly misaotra an'Andriamanitra no ny tombonandro nomeny. Fa be dia be koa ny olona izay minijamba, ka na ny fahasoavana, na ny fitahiana, na ny fanambinana izay omen'Andriamanitra dia tsy eritreretina fa avy amin'Andriamanitra, fa eritreretina fa araky ny herin'ny tenany. Ndao verina any amin'ilay tantaran'ilay lehilahy isika. Indro ny fanena tamin'ny Jiosy izy, tsy fantatro na kisendrasendra na zay mihitsy ny zavatra nisy, fa ohatra ny hoe nandalo teo amin'ny tokotanin'ny
tempoly izy ary dia nametrahany jiosy fanontaniana nahoana ianao no mitondra fandriana ny andro anefa sabata ny vali teny'le lehilahy dia mazava ihany koa manao hoe ilay nanasitranahy no nanome baiko ahy manao hoe batao ny fandrinao dia mandehana dia nametraka fanontaniana indray ny jiosy manao hoe fa iza moa no nanasitrana anao dia ohatra ny teny indray izy manao hoe tsy fantatro hoe izy izay no nandraisantsika lesona teo manao hoe zava-dehibe ny misaotra an'Andriamanitra zava-dehibe ny mahafantatra fa ny tombonandro ny soa izay nomen'Andriamanitra antsika dia tokony hisaorantsika azy tokony homentsika fisaoran'Andriamanitra dia raintsika Andriamanitra amin'ireny rehetrarehetra ireny tsy fantatro hoe iza no nanasitrana moa ve niezaka nitady ny olona nanasitrana azy izy moa ve niny tsy nahalala ilay nanasitrana azy izy fa ny tantara dia ohatra ny milaza manao hoe jereny Jesosy mihitsy izy notadiavin'i Jesosy izy toa ondro very izay mila hositranina ny fahitan' Jesosy azy ary indro Jesosy nananatra azy rehefa nifanena teo amin'ny tokotanin'ny tempoly Jesosy sy ilay lehilahy sitrana zao ny fanambarana ao amin'ny filazantsara ny saratany Jaona toko 5 ary ny 4:7 tapany 2 indro rehefa sitrana ianao aza manota intsony fandrao anjoanao izay ratsy nohony teo fananarana notadiavan'i Jesosy tamin'ny fomba manokana tahaky ny ondro very ity lehilahy ity ary rehefa hitan'i Jesosy izy dia nanariny Jesosy tamin'ny feo mafy ary tamin'ny entitra tamin'ny fomba entitra no nananarany Jesosy ity lehilahy ity efa sitrana ianao aza manota intsony fandrao anjoanao izay ratsy nohony teo mametraka fanontaniana be dehibe amin'io fananarana izay nataon'i Jesosy io inona le hoe ratsy nohony teo mbola misy ratsy noho ny matory eo amin'ny 7 taona ve sa inona le hoe ratsy tiany Jesosy resahany eto inona ny mbola ratsy noho ny hoe marary ny paralysisa tsy afa mietsika ianao mandritry ny 7 taona inona ny zavatra tiany Jesosy resahana ny zavatra tiany Jesosy resahana dia ny hoe aoka ametraka an'Andriamanitra loha larina mandrakariva ianao satria tadidio tsara fa tsy misy zavatra ratsy mihoatra noho ny hoe tsy manana an'Andriamanitra ianao zany ny zavatra ratsy indrindra zany ka na dia mety sitrana ara-batana azy ianao fa marary ny ara-panahanao marary na mandringa na tapaka ny fifandraisanao amin'Andriamanitra dia zany ny zavatra ratsy indrindra ny hoavy tsy misy an'Andriamanitra zany ny zavatra ratsy indrindra ary ny baiboly aza moa amin'ny filazantsara ny soratany Matio toko 5:20 ary 9:20 dia milaza manao hoe na inona soa mety azony olona ka raha mahazo zao tontolo zao ary izy na mahazo vola ary izy na mahazo arena be dehibe ary izy kanefa very ny ainy tsy manana an'Andriamanitra izy inona moa ny soa azony inona no omen'ny olona ho takalo ny ainy rehefa malala ny fananarana izay nomen'Andriamanitra nomeny Jesosy an'ity lehilahy ity dia ny hoe ratsy ny hoavy tsy misy an'Andriamanitra azany koa ny fananarana omeny baiboly atsika rehetra amin'ity hariva ity ny zavatra rehetra mety ho azonao ny zavatra ara-materialy mety hanananao kanefa raha tsy manana an'Andriamanitra ianao dia mandringa ihany izany rehetrarehetra izany raha tsy mandray an' Jesosy ianao mba ho tompo sy mpamonjy ansaka eo amin'ny fiainanao dia mandringa ihany izany rehetrarehetra izany amaranako ny lesona amin'ity hariva ity dia hiverina any amin'ilay baiko izay nomeny Jesosy an'ilay marary ny paralysisa mitsangana batao ny fandrianao ary mandehana baiko mazava tsara izany baiko nomeny Jesosy an'ity lehilahy ity izany mitsangana eto ny fandrianao ka mandehana amin'ity androany ity ihany koa mety misy marary eo amintsika eo mety misy marary ara-panahy eo amintsika tsiraray avy eo mety jamba ny masontsika rehetra mety tsy mahafantatra ny fahamarinana isika fa tahaky ny nanasitranan'i Jesosy an'ilay marary ny paralysisa dia azon'i Jesosy ihany koa ataony manome baiko anao mitsangana eto ny fandrianao ka mandehana tsy afaka handeha isika le hoe mandeha io mihitsy no
teny baiko ny fiangonana maneran-tany amin'izao vanim-potoana misy atsika izao raha miteny izy manao hoe andeha aho tsy afaka andeha naovinanao vina isika raha tsy sitrana amin'ny aretina izay mahazo atsika dia io paralesisa izay mangeja ny fiainantsika tahaky ny fahotana mifehy atsika tsy afa-hetsika ary tahaky ny onaona izay mandetika atsika ao anatin'ny tsy fahafahany ao raha tsy mitsangana isika ka sitranon' Jesosy dia tsy afaka andeha naovinanao vena koa amin'ny ity hariva ity raiso am-pinoana izany tenin' Jesosy izany mitsangana eto ny fandrinao dia mandehana satria tian'Andriamanitra ho fahazavany ianao tian' Jesosy ho vavolombelona eo amin'ny fiarahamonina izay misy ianao tian' Jesosy ianao raha mpitondra hafatra ho azy eo amin'ny manodidina anao koa raiso am-pinoana ary amin'ny alalan'izao vavaka izay tanterahantsika izao izany tenin' Jesosy mitsangana eto ny fandrinao ka mandehana izany mba hanjaranao indray izao ny mahazo an'izany fanasitranana avy amin'i Jesosy izany ndao ary anaraka izao vavaka izao isika rehetra ary vavaka ho anao amin'ny fomba manokana amin'ity hariva ity. Andriamanitra rainay masina tsara indrindra ny an-danitra misaotra noho ny lesona sarobidy izay nomenao anay tamin'ity hariva ity nianatra makasika ny tantaran'ilay lehilahy marary ny paralesisa nandritra ny 7 taona teo amin'ny farian'ny Betesda izahay mety misy amin'ireto mpiaino ireto koa tratry ny aretin'ny fahotana nandritra ny fotoana lava ary miezaka araky ny herin'ny tenany kanefa ohatra ny arakaraky ny ezahana no iletehana ka tsy avitana ninina eny tompo tsy vita ny herin'ny tenanay izany fa milanao izahay milanao miteny izay manao hoe mitsangana batao ny fandrinao ary mandehana koa amin'ity hariva ity tompo eninay ny feonao eninay ny baikonao koa dia mangataka anao izay tompo any amin'ny toerana misy anao any an-danitra ianao fa azonao atao ny miteny an'izany teny izany ihany koa mba hafanay afaka ao anatin'ny onaona ny fahotana ka afaka ho vavolombelona tahaky ny ataon'ny fiangonanao manerina izao tontolo izao andeha aho izay tsy raray avy ka ho vavolombelonao izahay naiza toerana misy anay ary ho fahazavany izahay eo amin'ny toerana rehetra izay misy anay satria natsanganao tao amin'ny aretina izay nahazo anay tompo tanterao amin'ny mpiaino izany tanterao amin'ny mpanaraka izao fahandaharana izao izany mba hahatonga anay ho vavolombelonao eo amin'ny toerana misy anay tsy raray avy tonononay angatanay noho ny amin'ny anaran'i Jesosy izany vavaka izany amen. Isaorantsika Andriamanitra noho izany lesona sarobidy izay ambenantsika izany androany mino aho fa tsy ratsaka izany ihany koa raha pitso ary manasana ao an-trano anaraka izany mandra-pona indray ry tompoko.